Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Misaotra anao manaraka ny radio madapo.com sy TV madapo.com manolotra ho anao ny raha tafinaritra ho mbampirarintsoa. Mitohy ny fankalazan'ny fikambanana tileto Madagasikara ny 50 taona ny horenan'izy ireo. Hetsika mafy no efa notanterahina namariana izany. Amin'ity indray mitoraka ity dia fampiratiana sary no karakarain'izy ireo eo anoloan'ny lapan'ny tanàna Antananarivo. Fampiratiana izay maneho an-tsary ny tantaran'ny kily eto Madagasikara, maneho ihany koa ny firaisankinan'izy ireo, manome fanampim-panazavana Ramanarivo Zoasina na Teky Mandroso avy eo amin'ny ekipan'ny kily eto Madagasikara. Tsy vitany hoe milasy fotsiny fa fomba
fiainana no hilasina fampianarana ny olona ahifanerasera zany tsy tokony anona fotsiny zany hoe misy olo anankiray ratsy a dia ho ratsy ny fikambanana fa raharay no zayzay moa le fitehintsika hoe sasolasasolo zay amarara azampijeran'zay tsika fa jereo le hoe avatiny rehetra fangana sonamana tsy resona tsikara